Ambopona nireo manapaizana eo amin'ny sehatrin'ny chimie ny tetsy amin'ny hotel Colbert Antananarivo nanomboka tamin'ny androndroany ity izy ireo izay hitondra ny anjara brikany eo amin'ny fampandrosoana ny sehatrin'ny fambolena. Ny fampionan'ireo mpisehatra rehetra ao anatin'ny chimie verte no antom-pisian'ny fionambe iraisam-pirenena miompana amin'ny chimie écologique, écologie chimique et développement durable dans l'océan Indien atao amin'ny Colbert Antananarivo nanomboka androany maraina. Fionambe izay teo ambany fiahin'ny agence universitaire de la francophonie sy ny ministeran'ny fampianarana ambony sy fikaroana scientifique. Manana andraikitra maro amin'ny fampandrosoana ny resaka chimie raha ny chimie maitso no resahana satria no heverina fa amporoborobo ny sehatrin'ny fambolena ny fikaroana azo amin'izany. Ity fionambe iraisam-pirenena ity ihany koa dia nahafahana nampiona ireo mpandraraha sy ireo siantifika ary ny mpampianatra mpikaroka. Havaka an'izany a amin'ny filana andavanandro, izay no tena tanjona ho fampandrosoana an'i Madagasikara, ka tsy olon'olona fotsiny atao Madagasikara fa tsy maintsy mifandray amin'ireo ireo mpikaroka any ivelany. Zay zany a mizava. Raha ohatra hoe chimie verte tsika manana ny tsika tena manana compétence, manana olona fa tsy de misy hoe olana tena hoe ana fa zany hoe olana hitambara ny mpikaroka. Ny olana hitambara ny mpikaroka aloha dia mazava ho azy a fa rehefa misy fikaroana dia misy filana koa zany zay a ara materialy sy ara-bola, ka eo zany a ny tena olana zany a amin'izay filana ara materialy zay zavatra ny moyen rehetra na raha tsy teny afa-tsy ny reo le laboratoara reo le mila na ny colorant na ny materiel na amin'ny laboratoira sisisa mila vola daholo zany. Mpikaroka malagasy vahiny maro eran'izao tontolo izao no nandray anjara tamin'ny ity fionambe ao amin'ny Colbert Antananarivo ity ahatra roa andro ny fionambe ary andrasana ny farisian'ny mpandraraha anaparitaka ireo vokatra siantifika eo amin'ny siny maitso ahafahana mampandroso eo amin'ny lafiny ara-toekarena.